Sady zao, io zaza io nefa tokony hisy zandriny amizay e, efa ela izay tsy nihaonantsika izay. Sao dia ho adala. Inona mba ataonao lasa? Dia ahoana io? Sy Inona koa ny zestavanao eo lasa koa na mandeha. Lasa hono lava tsy mandeha. Ela be zany e. Mankarenina anareo sady mahatsiravina ahy. Mialà! Mialà! Inona ty ataonareo ty koa ra? Andry. Bon, zao ara ny ataontsika a. Tonga dia atao matimaty izy anankiroa. Zay no mety. Ary elah a, tsy lay cola, be vava tsony. Farakely aleo manaraka an'i dada. Aa manaraka an'i neny. Mijaly any ry aleo manaraka an'i dada. Andao. Andao ah. Andao. Avelanareo ah. Avelao aho ah. Fa mbola ina ihany mantsy tediavinareo reto e, an? Fa tsy ny nataonareo mahatonga zao. Fa saika ho aiza kindry ry Farakely? Farakely a. Andao ki hanaraka an'i Dada. Hiadana anie ndry raha hiaraka amiko any e. Tsisy mahory an-dry nge any e. Farakely a. Tapaho izay hevitry ndry izao a. Na hanaraka an'io rangahy tsy nahavita adidy io, na hanaraka an-drenin-dry nitaiza an-dry tamin'ny mbola kely, nampinono an-dry, na dia tsy nalehibe an-dry ary izy fa efa nitaiza ihany aloha. Fara, zao a, sarotra ny fanapahan-kevitra raisinao anaka fa mandiniha tsara ianao alohan'ny handraisana Zay. fanapahan-kevitra. Olon-dehibe io miteny a, fotsy volo. Io ne to teny any an-tanàna e. Dia tokony hanaraka ny teniny re. Farakely ô, ekeko izay izay fanapahan-kevitry ndry. No za hanaraka an'i Farakely, n'aiza n'aiza misy an-dry. Zao ary e, rehefa tena nandinika an. Dia? Dia hanaraka an'i. An'iza? Hanaraka an'iza? Hanaraka a? Aleo za hanaraka an'i Neny andry dada. Aleo elah manaraka an'iny lalana iny mandeha mody. Azonay etsy avelanay. Merci a. Edrey, f'inona koa ary mahazo an'le ty? Tsy maintsy manaraka antsakany sy andavany ny fanapahan-kevitra noraisin'io zaza io ialahy. Mazava? Mazava izay, valo valo taona lasa sisa mainty maizimaizina. Aiza ve rangahy dia tonga dia tac blame be iny napetaka. mahalala an'izany fa soloy fotsiny io laoka io. Dada! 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 Fa ho aiza Dada? Fa ho aiza Dada e? Zao no tadiavinareo ka. Tohizo ihany ny adinareo. Hay! Fona izay Dada. Ho fona moa izay Dada. Fona izay Dada. Mijanona fa lozanao eto hoe vady aman-janakao e. Mahasosotra. Fona izay. Ataovy ihany ny adinareo. Izay Dada tsy hanao intsony a. Fa inona ny anao no mijery e? Miorina! Vonjeo aho Dada! Zay no mbola lozan'ny teo amin'ny teny manilika eo ihany. Eo ny fanaranareo eo e! Dada! Bedasy a! Mahay ankizy a! Zany ô! Fa anie ianao ity mba mila fanampiana aty amiko ihany e! Mahay ankizy anao lava be ny tongotro. Mazava zao ny resaka ry Seheno a. Any aminao zao ny baolina, anjaranao ny milalao ny tantara, dia mirindra tsara ny fiainanareo. Tena mino an'izany ve ianao ry Basile? Odry! Efa zao e! Jereo zao mamanareo no lalovany eo an! Jereo raha tsy miramira ny endrika. Tsy toy ny teo aloha intsony. Eny e! Fa misy zavatra mampanahy anah ihany na izany ara. N'inona indray? Aza alefa lavitra ny saina hoa! Efa zao naseho an'izao fa ianao no tia noho ny rainy e! Zany aloha eo ihany e! Zany dia hanao zavatra fa ianao aloha miandry an'i mama zao. Tsinge e! Za indray le feo an-dakolosy, miandry an'i mama, miandry an'i mama. Zay fotsiny, zay ny baiko midina. Miandry an'i mama ianao zao. Iza no hifanjananao eo? Za? Sa farakely? Atsy izy, atsy. Lasa hiresaka aminy ianao. Ao ambadika ao izy. Sa? Ka za leo. Ka leo. Fa nga io maninona e? Ilaozantsika zao io naninona? Foko ty eo raha sanatria miala main miala aina izy tsy miala aina ho azy eo za mila olona nga miala aina? Tsy maninona zany na ilaozana ary. Toky ty! Miandry an'i mama fotsiny ianao zao de zay. Miandry an'i mama ianao. Ao! Za rangahy leo be an'io bôfinareo io fa maninona io raha maty speed any rangahy io? Manahiran'olona fotsiny tss. Matesa faingana any ny bôfinareo. Zao zany no mahafaly an'lah an! Mijery anay ohatran'izao. Mijery an'lah fa tsy mijery an'isa. Sady zao ny kôsiko an! Za no mibaiko manomboka izao. Mazava? Miasa aho. Raha dia soa vitan'i Dada sy Neny anao fotsiny ary dia mba voa eto izay. Ao. Anie, miteny an'izany ry satria tsy hitan-dry ny fomba nandroahany anah tao. Rokalika! Hainao zany? Tena adala mihitsy ianao ry Ania. Dia olona farak'izay tsisy dikany ohatran'izao ve? Vavan'lahy e! Vitako anie ny manapitry ny ain'lahy eo e! Tsisy dikany amiko izany. Farafaharatsiny miantso polisy handray fotsiny anareo ao amin'izao. Hum, saingy tsy manao an'izany aho. Sady mbola miteny tsotra aho hoe atoroy anay ny fitoeram-bolan'ny lesany. Samy miala tsika. Nareo ve tsy efa tenenina hoe tsy manam-bola zany tsony io e? Mbola miaro an'io ihany? tamboly izany intsony hoa io. Izany ange no nialako an'io tany e. Na ny compte-ny io bloqué. Haka vola any an-trano an. Police izao efa miandry any daholo. Ahoana ny inoko an'izany? Ohatran'ny angano izany amiko. Rahaja, tena marina lesy izany. Kosa ve? Inona moa ny ataoko ao raha izany e? Dia eo izany nareo an, miandry ny décision an-dRapatabe hanendry anareo ambony afo be. Eo elah no mitsetsatsetsa eo. Sady lazainareo fa tsy vitan'iny izany. Biby anie iny e! Biby! Dia maninona raha izao ary no ataontsika e? Hoe ahoana? Voay izay a! Dia andao tsika andeha hitsoaka. Hitsoaka? Dia ho aiza? Ka andeha hitsoaka any amin'izay alehany fotsiny. Yania, fantatrao tsara ange ny tantarako e! Vao mivoaka eto aho dia natana mpitandro ny filaminana. Tsy aleoko mijanona ato, tsisy romoromo. Misy trano atoriana, misakafo normal, mba afaka milako ny adveako. Moramora angaha ny nanaovana io anà tary? Tena tia tena loatra lesy ialahy. Zay raha ohatra ka zay no ilazan'lah azy. Dia aleon'lah ve manao ohatran'izao? Miara-miasa amin'ny jiolahy? Hoe manampy sazy ve? Tsisy iraraiko an'izany, tsy ahoako. Tena marina anie ity izany e. Rajoelina no mitonon-tena any amin'ny polisy an. Mety efa dimy taona eo. Fa raha hanohy an'izao lahy miampy folo. Folo taona. Ndry, fa ino no tiana azo? Fa reo no naninona? An? Test? Fa naninona an'lah reo no manakorontana ohatran'izao va lahy an? Inona ary ty? Fa mahafaly anareo zany zao mahazo azy zao an? Tsy hoe mahafaly ahy mahazo an'lah, inona moa ty mahazo an'lah e? Inona le problème, inona le olana? An? Ka tsy miasa saina amiko mihitsy anie nareo zany e! Ka inona hoa le olana e? Raha ny fahalalako zao de faly aho aloha amin'ny lafiny iray satria hitako ny zafikeliko fa raha ny an'lah toa ohatran'ny olana hafa mihitsy ny fahalalako azy a! Mba marina moa? O ry dada, aleo moa aloha mba iangaviako nareo rangaha. Ee. Ho any farakely dia mba hiteny aminy hoe malahelo an-dry hono dada hoe. Dia hita eo izay ataony. Dray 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 dray. Fa maninona raha ialahy no maka any? Ny za no asesika ialahy any an? Nareo rangaha tena sarotra iangaviana mihitsy fotana le. Ah. Ampiasao ny traikefa maha mpisolo vava anao Andriamatoa. Izany ange ny nianarana sy nalalinina dia ampiasao ny traikefa. Inona ary ity? Tena marina raha tsy tena olona tsy hitako mihitsy hoe antady aminareo mihitsy aho zany zay vao hanaiky nareo handeha any. Fa nareo ve aloha tsy mba hamangy an'i Farakely mihitsy e? Hamangy azy aho fa mbola tsy zao. Fa zao aloha maka aina fa amin'ny fotoana zany ialahy no tokony maka aina, mpamboly ange letsy ny asako e! Mba eritrereto tsara amin'izany, ialahy no tokony ho any, oh maka aina aloha zao ah. Tsy mba azo iangaviana mihitsy rangahy le rangahy ty mandreraka mihitsy. Fa hanakanina fotsiny ato an-trano ato nareo. Ohatr'izay, fa naninona koa ty neny? Nianjera tao ambany eo any nanakana an'i dada tsy handeha nge za ry Kevin e! Marary ny tongotro. Fa tsy azoko mihitsy anie e! Fa naninona dada nivonjena? Dia aiza izy izao? Zay nge avy niady teo e! Zay indray fa niady inona? Tongotro, tongotro! Kevin, vonjeo ny tongotro! Fa za nge zao ry Kevin efa tsy miady tsony e! Fa mifankatia be zahay. Ie. Inona koa ny anareo zany adalana mihitsy kay. Kevin a! Dia mbola latsahanao ihany ve zahay e? Tsy fidiny ho ahy ange ny vohitra izao e! Nareo babena fa tsy. Kay! Kay! Ino ty atao Basile? Inona ty nataoko teo ah? Ka saika totofanao amin'iny ondana iny ny lohany ko. Aiza ko, za ary mikarakara azy tsara eto. Any moa, any moa bebe Mathilde ô, enao no tena rafozam-bavy tiako indrindra. Jereo, karakaraiko tsara. Sarosaromako ze lamba haninaniny, soloina ko sao de soloina ny kosa, sao de aba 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 hakana tavimandry. Zany? Milamina tsara izy. Zany? Eny hoa. Teneniko amin'i maman fara kely ianao androany. Amin'izay Basile foana mikarakara an'io. Zay indray le ty mba secret antsika sy lahy iny, tandremo aza miteniteny na amin'iza na amin'iza an, any an. Aa tsy maintsy teneniko fotsiny. Ao moa lesy fa manjary engagé ah. Tss! Sa ialahy tsy maintsy hiteny? Tsy le ty lesy manao zavatra mason-jaza koa moa. Aa diso le teniko teo. An! Fa diso ahoana? Saiko vonoiko mihitsy io, vonoiko! Vonoiko za rafozam-bavy tsy tiako ndry jereo izao. Vonoiko ty eto amason'lah mihitsy eto tsindromy de eo, eo, jeren'lah tsara a! Basile! Ahoana? Fa inona ity zavatra noteneninao? Maninona ahy io e? Mikarakara azy aho io jere. Jere an'ilay sison farany nataony tamin'ny fahatanorana zao, jere orona ny tarehiny. Amizay mba tarehy tsisy rida mankany an-danitra. Fa saika ho vonoina ao mama. Ity kosa lesy tsy miteny hoe efa ao le zanak'olona ho vonoina mihitsy. Za efa nijery anazy tany foana fa izy tsy nijery anah ko. Saika hamono an'io zany aho a. Tsy hitanao ve zao mikarakara zao e? Jereo zao milamina tsara izy, inona? Vonoiko ve tsy efa ela be no maty? Tena tsy atokisana mihitsy raha ianao ity, tsy azo antoka. Ahoana e? Te ho jerena fotsiny ve ry Pedasy ity tongotro marary ity a? Ko nga zany nakarary azy e? Ny anao ny adalanao ko. Efa impiry ianao re no tenenina? Dia mbola manenji-dresy ihany ianao. Ndana aloha mba alaivo ilay téléphone-ko mi-charge itsy. Hum. Ndana alaivo ka. Sady raha tsy mitsangana mandehandeha nga io sitrana e. Tena mba sarotra iangaviana raha ianao ity ka. Zany ko. Impiry koa re moa mbo niangavy anao e? Nga ianao mba niheno ahy mihitsy? Mangina e, mafalaiko ny anahy. Ay. Ampiasao mihitsy io tongotrao io fa tsy ho sitrana io raha tsy mandeha ianao. Hay! Courage aky ndry ry Bea a! Tsy maintsy sitrana ndry e! Hay! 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 Maty aho moa! Hay! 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 Ka! Miala moa! Hay! Hay! Zao no tena. teneniko anao a! Manomboka izao a, aza misy mifampiteniteny intsony. Zany e? Aleo antsoiko Fitia hanotra anao e. Sa ahoana? Fitia inona e? Ataoko inona ny fitia? Amosavy anah? Tsy mila aho. Testa. Testa. Taloha tsy sakafo. Tonga dia nanonareo fa za tsy mazoto ny amin'izany aloha. Mbola nieritreritra an'izany aho. Ka ho ataoko daholo ange le sakafo eo e. Ndana lerao e! Tsisy problème zany. Inona ary ty mitongotongo ohatran'ny zazakely ty? Manaotra koa letsy nareo ny zazakely. Dongy akany mahamenatra olona tsy. Ka malahelo an'i Farakely ange za ry dada e. Ka fantatr'ialahy moa hoe nisy an'iny zaza iny hatramin'izay. Mba inona moa no nataon'lah dia inona ny fikarakarana nataon'lah? Efa lehibe izy iny vao zao ary zao. Dia hitanareo eo zany e, hitanareo eo zany hoa. Inona no hitako e? Ny aza adino an. Testa. Inona? Zany farakely zany ange letsy tsy zaza fetifety tsy azon'lah amidy iray ariary mihitsy e. Ary tsy ho azon'lah ho forcer-na amin'izay zavatra masaka ao an-tsain'lah io. Fa sao mihevitra an. O ry dada, fa nareo ve zany de tena tsy hankasitraka an'izay zavatra ataoko mihitsy e? Fa ny olon-kafa any ihany ny ankasitrahanareo. Sao de problème an'le le ramatoa efa ho faty ery koa ary nenareo? Zay no mahatonga an'izao. Tandremo kely ty vava. Tsy nahita an'sena ialahy ary tsy nisy farakely raha tsy nisy ramatoa be iny. Fa mba moramora kely ty vavan'lah ty e. Farakely ô, fa maneno ndry? Tsy haiko ry Neny a. Ohatran'ny hoe malahelo izany fotsiny aho. Malahelo an'i Dadandry ve? Tsy haiko e. Sady raha malahelo ve moa aho afaka ny haninona? Alao ary fa hoentiko any amin'i Dada ary ndry rahampitso e. Tena marina ve izany ry Neny? Ie. Izay hahafaly an-dry ange no tadiaviko e. Tsy hanao izay mampalahelo an-dry intsony aho. Misaotra ry Neny a. Manga ery ny lanitrinareo mianaka izany matoa mifamipihina an! Sa misy inona? Hoentin'i Neny hamangy an'i Dada hono aho rahampitso. An? Seno, mila fanazavana avy aminao aho fa ahoana? Izany efa henonao izany ko! Inona no mbola fanazavana tokony ampiana amin'izany? Vao iray minitra ve ny tany an-tokotany tany dia izany sahady ny hevitra atsanganareo eto? Hein. Farakely a! Mankanesanesa any ndry raha tsy tazomin'iny olona any fa dia miteny aho. Ataovy ary ee. Tsy manao an'izany dada ry Basile a! O ry le Basile, fa inona koa nefa ny hidikidiranao amin'izany e? Tsisy hidiranao mihitsy izany. Na ny kely ohatran'iny ary. Dia za zany anie tsisy dikany ny fisiako eto e. Ianao angaha nieritreritra ny tenanao misy? Izay ifanarahanareo eo aloha fantatro fotsiny an, za tsy maintsy mankany. Fa ahoana e? Fa inona koa ny vandravandranareo anah eo e? Fa nareo ve tsy hiotra e? Io fitia, ataovy amin'ny fanaovana azy. Ataoko izany e! Eh! Ok aloha! Mbola tsy niketrika akory ndry dia efa marary ohatr'ireny iny ireny. Ka aiza ko ianao ve marary dia tsy. Allô? Fa iza izao e? Ay! Dia aiza? Aiza zany le zanako zao? Eny ary e! Ao fa ho tanterahanay re ze zavatra tianao rehetra e! Eny tompoko ô! Fa inona izany ry dada? Le le olona mitazona an'i Annie e! Le sipany! Mila vola hono izy. Samy bandy zany anie ry dada malaza manankarena be e! Zay nareo zay. Naheno tsara angamba nareo. Lazaina fa fikafikako foana tamin'ny zatra ohatran'izany taloha ireny. Tena mba henjana indray zany an! Fa angaha hoa miady ry zareo no mahatonga an'le le sipany manao an'izany toetra izany e? Te ka eo indrindra zao no tena mahagaga mihitsy e! Tsy nampoiziko mihitsy zao. Kanefa Monsieur Luc ange dia hahavita an'izany. Humm. Sady izy izao efa lasa sahirana be satria efa nisaraka tamin'ilay vadiny. Ilay vadiny tsinona tena mpanankarena an! Humm. Raha ny fahazahoako azy an, mety ilay bandy mihitsy izany nivadika tamin'i Annie. Ka zay nge no tena mahenjana an'ity zavatra ity e. An! Andao hidina any ambany rangaha handinika an'izany aloha. Eh! Dia ahoana izany? Kevin! Dao be hoa fa za ho any ka! Tena tsy vanona koa za ty an! Zao zany zao de tsy mahalala afa-tsy elah ny ray aman-drenin'i Annie, elah no maimbo any. Tsy vanona ah! Eny oa! Fa inona koa nefa no tena tadiavinao e? Ny ahy anie rehefa tsy manaraka ny teniko a! Tsy azo ifanarahana de zay no izy. Mazava? Hay, dia ianao koa dia aza manantena hanao afa-bela amin'izao eo fotsiny. Fa haninona? Zanga ny haninona anao. Patro be! Fa nisy inona tato? Tara fivoriana angaha za? Tatitra momba ny zava-bita noho ny zavatra nandalo teto androany. Nandray andraikitra avy hatrany ny miaramilanao ka niantso ny ray aman-drenin'i Ali ary nilaza fa ilay beloha be itsy no naka an-keriny azy dia mila vola be. Misy Mihaja! F'iza miteny an'lah mandraisa zany fanapahan-kevitra zany lah? Sary ihany seho. Iza miteny an'lah tsy ny ray aman-dreniny? Za ihany no manapa-kevitra ato amin'ity trano ity. Za ve nahalala o. Fantatra anie ny an'lah e. Alahelon'lah an'ity sipa ity fa lasa an'i lery. Zay no mahatonga an'lah manao an'izao action zao. Raha niraraka tsy azo raofina izy zay vao ny amin'ny manaraka no tsy atao intsony. Mba voay re za e. Tanako sy ny tongotro zao efa marary be. Marenina fa tsisy an'izany koa ny olona raha marary. Miala tsiny aho Rahihaja a. Humm tsisy a. Fa tsy maintsy fatorako ialahy. Tsisy aho a. Tsy haiko. Fona aho a. Mangina! Vaky ny averiko. Tsy mikisakisaka aty eo. Tokana. Sa seheno? Valio aho. Ka tsy mety ho azo zao. Aloha ny tantara. Ary mitodika mamparofy ratsy ary jereo ohatran'ireny mpanjaka vavin'i Angletera maty nono ireny ny tarehinareo. Za aloha ity ry Ariane tena leo amin'ity trano ity aho, tofoka aho, marina. Zaranao ary misy an'io ko. Nen'lah koa izany. Fa inona aloha mahatamana an'ilay eo akaikin'io ramatoa be io e? Io anie tsy mahavita mitantara angano an'lah intsony e. Sao dia totofanao amin'io litodany ito indray ny lohaniko? Za ve lesy dia hahavita an'izany intsony e. Ny vita ary nanenenana. Kôziko an'lah an. Fa isaky ny mieritreritra ny hanao ratsy an'io ramatoa io, diran'andro foana ny fiarahanay sy eny, misy loza miditra foana. Mba fantatr'ialahy moa lasa aiza izy farakely e? Lasa any amin'i dadan'i farakely hono. Marary ange ity zany e. Gadala ny izy. Io nen'lah, io nen'lah fa te hanao ny ataony indray io. Lasa elah maka po haingana. Mama, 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 any mama a. Henoy aloha za, henoy aloha za. Mama, zao a, aza mbola alefa aloha a, any a. Aza mbola alefa tahian'Andriamanitra le lafo tsy azo lafina ianao. Mama, aza mbola alefa aloha mama. Aza mbola alefa. Tena, ao e. Lasa! Ty atao inona tsony tiako le izy ary efa lasa ay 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 ay. Ah ka, aloha ianao fa dia hilalao ah. Dia ahoana ty za ilaozan'ny larery eto ah? Eh, tsy hitako be. Ah, za tsy hilelaka indray, alika ary ve hilelaka to ay ay ay. Androso ary, ao, petrapetraha, ao, petrapetraka izy eny, ao, petrapetraha, ao ary, ie. Olé ty ry Desta! Desta! Ô ry Desta kely e! Misy vahiny le ty e! Fa ahoana Rabainina? Oay! Farakely! Oay! Ny zanako! Farakely! Dia ahoana? Inona vaovao? Malahelo anao hono izy dia noentiko aty. Zany e? Zany hono? Fa angaha dada tsy malahelo anah? Malahelo aho fa saingy tsy afa-manoatra fa reny ny zava-misy e. Heno ary izy mianaka, dia inona ny vaovao an? Hum, tsisy ry dadabe Rasamy a! Hum. Fa zao ry Farakely a, efa tonga aty ndry izao. Hum, tsapako hoe tena nalahelo be an'i dada ndry ndry, izay nahatonga anah nanapa-kevitra hitondra ndry aty. Dia izao an, afaka mijanona aty ndry, raha izay no hahasambatra ndry. Sy. Tsotra neny a. Hendry tsara. Hendry neny a. Neny tsy manan-tsiny. Aza matahotra neny fa za koa anie hijanona kely aty fotsiny dia avy eo mankany amin'i neny any e. Ela akia. Ino ity lalabe mitomany ity ry dada? Tsy azoko mihitsy Jereo nareo. tsara bebe a. Béatrice, f'inona indray no ataonao aty e? Efa fantatro mihitsy ny anie ry Bedasy ny fanilikilihanareo mianakavy anah e! Na tsy hiloa-bava ary nareo! Angamba anie tsy hiotra e! Sa avela ohatr'izao fotsiny io tongotra io? Za ry mba gaga ko. Izy angamba mieritreritra hoe avela eo fotsiny io dia sitrana eo. Magie magie. Tsy resaka izany mihitsy ny andadizako avy any ambony any an! Resaka momba ny any any tany vaovao hoe hatraiza ny vaovao farany izao inona? Ay, dia zao, mbola samy miandry tsika aloha. Mbola tsy namerina ny antso le monsieur Luc. Ary sao dia mba ihany ihany ary zareo manao an'izao a! Izay indray ndry fa hipentropentsina vavan-dry ry fitia a! Ka mba tiany hikoropaka tsika tiako. Pentropentsina fahatany. Ary inona koa ny vandravandranao anah e? Sa tsy afaka miteny intsony aho? Humm, andraso aloha fa za koa otrany miombon-kevitra amin'i Fitia a! I Ania anie ry dada sy neny e! I Ania! Humm, zao aloha e! Aleo tsy alesa tsy alefa lavitra mihitsy aloha ny saina e! Fa aleo miandry fotsiny aloha tsika. Allô! Hay! Ahoana Rabetrena? Aa! Aa! Efa ela izy no tsy tato aminay intsony an! Ie! Ka zay aloha ny zava-misy ka! Eny e! Hay, eny ary e! Fa aleo fa ateriko ny volanao raha vao mahazo aho e! Hay, eny ary e! Eny ary e! Mandra-pihaona indray ary e! Ia, ia. Ahoana hono ry dada? Hum. Mitady an'i Haja ny dadany, Rabetrena. Hum. Ary sao dia mba i Haja koa ary ilay niantso teo iny e? Izy tsinona mahafantatra ny tantaran'i Annie. Dia sanatria tokoa ve? Tsy hanao an'lah zao namanay e! Zao tsika miara-mifatotra eto daholo. Tsy hitako. Tetika arivo maty iray alina ianao izao. Hozy nareo, samy hoe tsika dia samy mahita ny fivadiky ny tantara ety e! Calme fotsiny. Fa ialahy zany mieritreritra hoe avotsitry iny olona iny fotsiny amin'izao? Mazava ho azy. Zao ny atao hoe cinéma ry ledada a! Zao hitantsika izao. Fa cinéma ahoana e? Sarotra be ny manazava an'izany e! Fa tiako fotsiny mampahatsiaro anareo fa i Haja mialohan'ny fatorany teto a, dia efa nahavita nandefa message nankany amin'ny polisy manondro an'ity toerana ity, dia ho raisina fotsiny eo nareo ary nareo no tsy maintsy hosorina ao anatin'ity tantara ity tompoko lahy sy tompoko vavy. Tena tsy vanona ah! Eny oa! Inona indray izany migonongonona ato izany? An? Liriko! Nandefa message tany amin'ny polisy hono io. Aza mino an'izany fa fampidiny izany sefo a! Fantany fa efa voahanao eto dia mampiady antsika izy. Ratsy saina be nge itony e! Izany e! Hiaja! Fahefana avy aiza no anaovan'ny lahy an'izany? Sy sefo koa! Za koa ve dia hanao an'izany? Za mino vavan'olona ohatran'io? Marina ty zany e. Tsy marina izany le ty. Ary setrin'izany an, dia ho hitan'ny lisany tsara. Apetrao lahy zany fa. Apetrao lahy. Apetrao lesy anianay e. Ataoko eto mason'ny lisany io. Apetrao ah. Henoy tsara le ty fitarainany a. Raha vao vaky kely ty dia aolako mitsangana koa elah. Fa toa tsy miresaka akory zato nareo mianaka fa toa laozana mifampijerijery fotsiny e! Hum? Ô ry dada, mba mahalala fomba kely nareo. Andana aloha nareo azafady mivoaka fa tsisy iresahanay mianaka mihitsy. Fa maninona anefa dadabe raha mijanona ihany e? Nga moa misy resaka tsy azo resahina eo imaso? Za nefa miteny amin'lah e, fa tsy zaza saina iny, fa zaza efa manomboka hanana ny fahamatorana ary manana ny maha izy azy. Hitan'lah zany? Fa zao kely Sarah, miala tsiny amin-dry akia za, mifona amin-dry aho tamin'le fihetsika tsy nety nataoko omaly reny, zany? Tena tsapako mafy mihitsy anie an, fa dada te hitaiza anah sy hanome fitiavana anah mafy mihitsy e, fa tsy forcena ohatran'ny heno. Heno ah, ka zay nge nialako tsiny amin-dry e, zany? Za anie ry fara kely tsy sasatry ny miteny sy mananatra an'io dadan-dry io fa ss dadanao no manana an'izay sa izay dia tsy hitako izay marina aminy. Humm. Zay indray le tsy mety amiko ry dada a! Tsy tiako mihitsy nareo manala baraka eo imason'olona ohatr'izao. Fa tsy. Zaran'i Dada ary ve hono mba manana olona mananatra e? Eny e, za nge ry farakely manaiky an'izany e, fa tsy tokony eo imason'olona, indrindra masona zaza ohatr'izao. Eny e. Fa hono ry Dada? Dada ve hoe mbola tia an'i Neny e? Zay ny an'lah an! Basile, fa inona no ataonao eo? Eo nga ianao no miandry marary? Fa nareo ve avy any amin'ny alehanareo any tsy mijery izay ataon'olona eo? Ary marary fa tsy aty. Ka avy miandry narary aho dia miandry pô. Sao savotahana alika eto ity. Fa manina koa io natao eo? Nanao nataonao indray mamanareo e! Zany ny fofona, eny zany mbola manentoento zany. Mbola aiza ny azo anao? Nareo rangahy no tokony hamaly babena ny reninareo a! Marina, nareo zao firy ny tambola kely, tokony nareo koa mamita azy rehefa lehibe izy. Ka nareo hanao inona fotsiny? Aroa. Farakely nga manaraka anao jour io sa aiza izy? Na ataonao aiza farakely fa tsy mitankerikerika ohatran'ny tararaka amorom-parihy. Aiza? Aiza farakely? Najanoko any amin'ny dadany. Loza. Loza inona e? Oay! Tsy avoaka indray aho. Tena lasa adala ity ramatoa ity. Ny marina e, tena kondrana ianao. Fanajana natao inona any le zaza? Any amin'ny dadany iziko. Fa ianao ve misaina sa tsy misaina? Tianao ho tezain-dreny kely ny zanakao? Reny kely ahoana? Tianao ho tezain-dreny kely ve zanakao? Fa reny kely ahoana e? Modeste anie ka manao sipa e.